Miarahaba anao manaraka ny météo an'ity anio ity. Raha ny sary amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia ny tsioka avy atsinanana amin'ny ankapobeny no mandrafitra ny toetry ny andro ho an'ny ilany atsinanana, ny afovoan-tany. Tsy marin-toerana kosa ny habaka, indrindra ho an'iny ilany avaratra andrefana sy afovoany andrefan'ny Nosy iny. Ny ilany atsimo andrefana kosa dia saika ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Na dia mbola mitoetra ary ilay tangoron-drahona ato amin'ny ilany avaratra atsinanana dia foana ny fampitandremana noho ny fahabetsahan'ny rotsak'orana ho an'ireo izay faritra nahavoaray izany. Raha ao anatin'ny 3 andro ho avy dia mbola andrahona na anjombona hatrany ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia. Mety hisy moa ny erikerika manify ao anatin'ny izay. Mety mbola hanorana malefaka ihany koa ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Raha hojerentsika amin'ny antsipiriany ary mahakasika izay toetry ny andro izay, raha ho an'ny rahampitso maraina dia hanorana malefaka miatoato any Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Hisy ihany koa ny orana malefaka ho an'ny morontsirak'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana. Hanorana tandrifin-drahona vitsy ny faritr'i Melaky, toy izay koa ny distrikan'i Soalala raha ny vao maraina. Andrahona na Anjombona moa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, toy izay koa ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia. Ny ambiny kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa dia mbola hitohy hatrany ny orana malefaka miatoato any Ambatosoa sy Analanjirofo. Hiditra aty amin'ny ilany avaratry ny faritra Atsinanana moa izay. Hisy ihany koa ny orana malefaka ho an'ny faritra Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Andrahona na anjombona hatrany ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Mety arahan'erika izany indraindray. Hisy ny oran-tandrifin-drahona vitsy ho an'ny faritr'i Melaky, ny distrikan'i Miandrivazo, ny ilany andrefan'ny faritra Sofia ary koa ny faritra Diana. Ny ambiny kosa moa dia mbola hijanona ho maina hatrany. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 14 hatramin'ny 27 ny afovoan-tany, 29 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 35 kosa ny morontsiraka andrefana. Hahatratra 35 hatramin'ny 37 ny maripana ambony ho an'iny atitany avaratra andrefana iny. Raha ny andron'ny alakamisy kosa dia mbola hanorana hatrany any Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo ary ny ilany avaratry ny faritra Atsinanana. Hisy ny oran-tandrifin-drahona ho an'ny faritra Anosy, faritra Atsimo Atsinanana. Noran-tandrifin-drahona ihany koa ny morontsiraka afovoany andrefana sy avaratra andrefana. Andro somary andrahondrahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny alakamisy, 16 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 29 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana raha toa ka 33 hatramin'ny 36 ny morontsiraka andrefana. Mbola tratra 35 hatramin'ny 37 ny maripana ambony ho an'ny atitany avaratra andrefana. Ny andron'ny zoma kosa dia hanoran-tandrifin-drahona ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny, voakasik'izay ny faritra Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana hiditra aty amin'ny distrikan'i Taolagnaro izany. Hanoran-tandrifin-drahona mety araha-kotroka manodidina ny Nosy Be, Ambanja ary ny distrikan'i Analalava. Hanorana tandrifin-drahona vitsy ihany koa ny faritr'i Melaky, ny faritra Bongolava ary ny tapany avaratry ny faritra Menabe. Andrahona na Anjombona ihany koa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny faritra avaratra atsinanana iray manontolo iny raha toa ka hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny zoma, 11 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 34 ny ilany atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 36 ny ilany andrefana. Mbola vinavinaina hahatratra 37 degre hatrany ny maripana ambony ho an'ny faritr'i Betsiboka. Izay ny météo ho an'ity anio ity, mamehy fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.